Misy araky amin'ny telopolo ireo solombavam-bahoaka izay voafeto amin'ny faritany ny fianarantsoa mandrafitra sy ny faritra amorony mani matsiatrambony iorombe ary vatovavy fitofinany. Noho izany dia adidigoavana hoy ramatoa Saondra Michel izay solombavam-bahoaka voafeto tao an-tampitanàna ny fianarantsoa ny adidy miandry satria dia hiampozonana ny samboady ary midika fiandrianam-pirenena izany fa mitaky adidigoavana ihany koa ho an'ny olom-boafidy dia ny solombavam-bahoaka izany raha nambarany ity olom-boafidy ity. Na izany aza nefa dia nitodika tamin'ny sain'ireo tompona andraikim-panjakana ity olom-boafidy ity mba hitodiana amin'ny faritanin'ny fianarantsoa. Mila hasa ireo zazamambehivavy izy, mila amboarina ny lalana, mila rano fisotro madio ary indrindraindrindra mila ny mpitondra fanjakana ny vahoaka ny fianarantsoa ho ramatoa Saondra Michel solombavam-bahoaka ny fianarantsoa. Ka afatra ho an'ireo tompona andraikim-panjakana isatsikaza, afatra mba hotodio aty amin'ny faritany fianarantsoa. Marina sasy marina, mba hotodio amboaro ny lalana omeo asan'ny tanora. Jereo vehivavy manano tena rano sotro madio sekoly ny fahasalamana, sady zay aby ny fanekesika aby zay tamin'ny fampelezan-kevitra. Ka ny androany sa hoe ny vorovoro mariny asika fa misy ny antony, sa hoe voanalana na ta hoe feridrivotra fa misy ny antony matohitonga eto aby atsika, dia ny fametrahana ny samboady ho an'ny solombavam-bahoaka mihisy amin'izay raika amin'ny telopolo izay. Mahavesatra ny lazan'iny samboady iny, leka atao hoe saraiky lao fa mahavesatra satria ny loko telo ny fiandrianam-pirenena fanantenany vahoaka ny fahadiovana sy fiasana ao anatin'ny fahisiana zaho aby ny sakelena nintenda vozona iny. Ny andeny tanàna moa dia sikinina fa ny solombavam-bahoaka dia atao eto ambozona eto. Ka zaho tsy anjarakila imbiandohanareo anay fa hiasa, natao hiasa zao solombavam-bahoaka zao, sa hoe be voninahitra fa miasa mpanetretena sy fiampatsorana ary natao hanompo sy hiasa ho an'ny vahoaka. Ka dia manometoky anareo anay solombavam-bahoaka raiky amin'ny telopolo atao faritra faritany fianarantsoa, fa dia mirasoa asika aby vahoaka ny fianarantsoa hitady ahita asika aby.